zahay Andriamanitro, misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy, no ity fotoam-pivavahana ny roany ity, izay fotoana anomponay anao Andriamanitra eto. Hitoriteny ny mpanomponao izao maraina izao, ka dia ampiteneny ny mpanomponao, aoka ny fanainao masina mihitsy no eo amiko, anositra ny teny izay ambarako, ka hitondra famonjena, fanasitranana, fanafahana, fitahiana ho anay rehetra izany teny ambara izany. Mino aho ka dia mametraka ity fotoana ity ho an-tananao, ka dia matoky izahay fa hiasa tokoa ianao Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy misaotra tompo. Amen. Ny lohateny ny afatra entiko anareo androany a dia mikasika ny amin'ny fandresena izay fanomanin'Andriamanitra ho antsika izay manompo azy manoloanan'ireo olana nareo ady izay natrehana hatramin'izay. Mino sy matoky aho fa mato hoentina eto izany afatra izay a, dia izay mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy isambatan'olona tonga eto. Ka dia aoka olina tsara ianao iainy tenin'Andriamanitra, ary indrindraindrindra ny andray ilay tenin'Andriamanitra, ary ambony izany ny ino fa izay voalaza eto androany dia ho arak'izany tokoa no ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Amena. Manarika antsika eto tompo amin'ity androandroany ity, ary amin'izao fotoana izao dia fantany tsara, tena fantany, tena fantany fa maro amin'ny olona ary maro antsika tonga eto no manana olana lehibe ary olana tsy evahana mihitsy le izy. Maro amintsika eto no hitan'Andriamanitra hoe manana olana lehibe ary olana tsy evahana mihitsy le izy. Tsy lahy tsy vavy no matsapa hoe misy an'izay olana izay. Tsy tanora tsy ray aman-dreny no matsapa fa misy an'izay olana izay. Fa dia tsy fitsarangan'olona, tsy fitikarazan'olona ny olana, fa dia amin'izao vaninandro izao mamely izay azony an-tanana izy. Profony izany dia izao, raha ohatra izao ka mandeha eny an-dalana eny ianareo ka mihaino ny resaka ataon'ny olona, dia tsy misy resaka fa tsy olana sy ady atrehana no resan'ny olona eny an-dalana. Ary tsy vitsy amin'ny olona aza no miteniteny foana mihitsy raha eo amin'ny lafiny familomantena no jerena ho ny sasany. Raha zao no mitohy dia hihinana bozaka manahitra, raha zao no mitohy tsy tafy lamba intsony, raha zao no mitohy dia asa angamany izay mety ho fefaran'ny fiainana. Porofo izany ihany koa ireo olona marobe izay miantso an-telefona, ary izay rehetra miantso dia olana ny tantarainy, olana ny tantarainy, mila vonjy a-pastera, mila vonjy a-pastera, ary amin'ny karaza mihitsy ilay olana. Tsy hoe eo amin'ny lafiny famelomantena ihany no matsapa manana olana ny olona, fa amin'ny lafin-javatra be dia be mihitsy. Ny SMS alefa ny olona moa izany dia tsy voavaky vetivety, fa na dia ny tena eo ampitoerana eo azy dia mahazo SMS be dia be hoe mila vonjy pastera, mila vonjy fa manana olana takizao na manana olana takizao. Fa ny tena mampieritreritra ary mampametraka fantanina dia izao, na dia ny mpino kristiana tahaka antsika izao azy izay efa mbany safidy hoe ho an'i Jesosy Kristy, efa nanapa-kevitra hoe andray an'i Jesosy, ametraka an'i Jesosy ho tompo, ho mpamonjy eo amin'ny fiainana, dia azo lazaina fa tsy vitsy amin'izany olona izany no manana olana ihany koa, mandalo ady, olana tsy evahana, ady tsy resena mihitsy. Dia izao ny teniko aminareo, izao ny teniko aminareo, raha isan'ny olona tahaka izany tokoa ianao tonga eto, na firy na firy ny isantsika, dia izao ny teniko, aza matahotra ianao, aza manany amin'ny hoavinao ianao, aza kivikivy ihany koa, na hoe hamoy fo, ary indrindrindrindra
aza mieritreritra ny emitra sy verindalana izany tompoko. Ny antony satria isika zay efa tena hoe nino a Jesosy, nandray a Jesosy, nanao a Jesosy ho tompo ho mpamonjy, dia olona tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Olona spesiala ianao, olona spesiala isika. Amena. Ny olona zao tontolo zao, ny olona rehetra tsy manana Jesosy, fa ianao efa nandray an' Jesosy ary manana azy. Ny olona zao tontolo zao, ny olona jetrisy, iza moa ny oetreretiny mba hamonjy azy? Manoloana zao zavatra sarotra misy eto amin'ny firenena, misy amin'izao vanandro zao, tsisy azo ny ateherana, ny tenany ihany no ateherana. Fa saingy inona moa ny azony atao rehefa tsy navoavonjy azy? Tamin'ny alalan'ny herina, tamin'ny alalan'ny fahaizana, tamin'ny alalan'ny fahalalana izy hatramin'izay, dia azo antoka fa tsy voavonjy mihitsy. Fa itsika kosa zay fa nanolo tena ho an' Jesosy, zay fa nandray an' Jesosy, zay fa namey toerana an' Jesosy, dia manana an'Andriamanitra azo antoka fa mahavoavonjy manoloana ny olana, manoloana ny aty. Asioteka mafy be. Halleluja. Amena. Io Andriamanitra zay lazaiko aminareo io hoe mahavoavoantsika, mahavoavonjy antsika manoloana ny olana, manoloana ny ady, dia tsy aiza akory fa eto izy. Fa naaiza naaiza no iangonana ny olona roa na ny telo amin'ny anarako, dia aiza izy? Eo foana izy. Ankoatran'izany efa nampanantena izy hoe indro aho hiaraka aminareo, indro aho omba anareo mandrakariva ambara-patonga fahataperan'izao tontolo izao. Eto zany izy miaraka amintsika, eto zany izy. Halleluja. Ka ho fisaorantsika sy ho fankasitrantsika azy, satria mino an'izantsika dia atao hiteka faran'izay mafy arahany orakoraka mafy be. Eno tsara ary a ny voalazan'ny Baiboly mikasiny amin'izany, atao amin'ny Isaia toko firaika amby folo vakitsika ny andininy fahafolo. Dia zao a mipetraka ihany tsika, tsy maniny mipetraka ihany a, dia raha ohatra ka sapanao fa Andriamanitra miteny aminao le izy, dia aingana be mihitsy anao manao hoe amen. Dikany hoe amen ho tanteraka amiko tokoa ane izany. Isaia toko firaika amby folo andininy fahafolo. Asa matahotra ianao fa mombanao aho. Andriamanitra no miteny, la izy atray atray no miteny. Asa matahotra ianao fa mombanao aho. Tsy misy havana zany fa mitsiraray avy amintsika no hitenenan'Andriamanitra an'izany. Ary zay mierikerika foana fa izao no Andriamanitra ao, mampaheranao sady mamonjy anao aho. Eny, mitantana anao amin'ny tanakavana famarinako aho. Amena. Spesialy angano ry havany e, raison finoana fa mitantana anao ny tompon'Andriamanitra zao tsika miteny zao. Mitantana tanakavana famarinana izy, mitantana anao izy. Alleluja, alleluja. Amena, amena. Dia eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo, fa izao Jehovah Andriamanitra ao no mitantana ny tananao kavanana, dia le manao aminao hoe asa matahotra izao no hamonjy anao. Ho tanteraka eto ane zany e. Aroteka mafy be, mafy dia mafy. Amen. Dia zao ndray ny voasoratra atao amin'ny Korintianina voalohany toko fahadimy ambin'ny folo andinyfa fito amin'ny dimampolo, hoy Paoly fa isaorana ny Andriamanitra zay manome antsika ny fandresena. Zany hoe Andriamanitra dia manome fandresena ho an'izy, manome fandresena antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Tsy hetikevitra nge zany teny zany e. Noho Jesosy zay efa ato anatsika, velona ato anatsika, ny aketsika ho tompo, ny aketsika ho mpanjaka, dia manao hetsika lehibe Andriamanitra avy any an-danitra mitondra fandresena. Amin'ny anaran'i Jesosy, zay rehetra manana olana, mandalo ady,
tunolotro ho mpandraisana izy, ho mpandraisana izy, ho mpandraisa izy amin'ity androandro any ity, ho mpandraisa izy rapitso, ho mpandraisa izy amin'ity ataony ity, ho mpandraisa izy amin'ny andro fiainany rehetra. Halleluja, halleluja, amen. Dia anome ohatra vitsivitsy ao anatin'ny baiboly aho a, entiko manambara aminareo fa zany tokoa io andriamanitra ivavantsika io tany alohabe tany izy, dia efa mampiseho miariary amin'ny olona izay manompo azy fa izy no andriamanitra mamoaka an'la olona manompo azy manoloana ny olona sy ny ady atrehany ho mpandresy. Ary manaraka ankehitriny dia mbola manamafy izy, zay nodikan'izao afatra androany izao, fa izy tsy miova maly anio ary mandrakizay fa mbola afaka amoaka anareo, amoaka antsika rehetra ho mpandresy izy manoloana ny olana sy ny ady atrehana. Amen. Ato amin'ny mpanjaka faharoa toko fafito andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoapolo dia voalaza ao fa misy famonjena lehibe roa karazany nataon'Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely vahoakany izay nonina tao amin'ny tanànany Samaria. Voalohany amin'izany, nataon'Andriamanitra nandao sy nandositra mba tsy hanao fahirano ny tanànany Samaria intsony ny fahavalony dia ny tafika Sirianina izany. Toy izao mantsy ny zavanisy tamin'izany fotoana izany. Tantarain'ny baiboly fa nataon'ny tafika Sirianina fahirano ny tanànany Samaria, zany hoe nodidinin' zareo zany ny tanàna. Dia ny olona tao amin'ilay tanàna, tao amin'ny tanànany Samaria, tsy afaka nivoaka mba hitady sakafo. Ny olona tety ivelany tsy afaka niditra mba hitondra sakafo. Vokany lanin'ny vatsy, lanin'ny sakafo tao amin'ny tanànany Samaria. Ary vokany tena ratsy indrindra dia izao, lasa ny fampihinan-janaka ny vehivavy tao amin'ny tanànany Samaria. Tena entana ange zany ry havana, tena entana ange zany. Zany hoe ny programma ndreto fahavalo reto dia hoe aleo vonoina amin'ny alalan'ny anohanana ny vahoaka rehetra ao amin'ny tanànany Samaria. Aleo vonoina amin'ny alalan'ny anohanana, entrany zany, tena entrany zany. Fa ity ny famonjena magaga nataon'Andriamanitra, ary zay no anentanako antsika rehetrarehetra hoe sambatra tsika fiangonana tonga eto, fa no Jesosy dia manana an'ilay Andriamanitra lay izy atr'izay atr'izay koa mandrakizay mandrakizay tsika. Andriamanitra mahavoavontsy manoloana ny olana sy ny ady, Andriamanitra afaka moaka antsika mpandresy manoloana ny olana sy ny ady. Amen. Eno tsara ke fomba fiasan'Andriamanitra, fa hiasa eo aminao tahaka izany ihany koa izany io. Eno tsara ny tantara. Dia mandeha dia nataon'Andriamanitra nandre ny sofiny fahavalo rehetra, nataon'Andriamanitra nandre sisondresaka ny miaramilan'ny Siriana, nataon'Andriamanitra nandre, nataon'Andriamanitra nandre sisondresaka zareo, nandre fikodidian'ny kalesy sy ny fandehan'ny soavaly, dia ny firodirodiny miaramila be. Zay zany nataon'Andriamanitra renyizy ireo. Lisy nisy zavatra tsy nisy fa nataon'Andriamanitra nandre fotsiny zareo. Ka rehefa nandrean'izany zareo dia zao ny tao anatin'ny sainy, injaozy izy fa ny mpanjakan' Israely efa nanamby ny mpanjakan'ny Etita sy ny mpanjakan'ny Egiptianina mba iady amintsika. Ka rehefa nidoniany reto tafika Siriana reto fahavalo reto zay nanao fahiran'ny tanànany Samaria ny zava-misy, dia hoe tsy maleo azy ireo tsika, hoe ny miaramilan'ny Israely, nampiany miaramilan'ny Etita, nampiany miaramilan'ny Egiptianina, ahoana no andresentsika azy ireo? Andao andositra aingana amonjika antsika isika.
le zavatra ke tsy nisy e fa izay ny fomba fiasan'Andriamanitra nataon'Andriamanitra nandre nataon'Andriamanitra nandre sisy ondresaka de lasa izy rehetra tamin'ny anyaliany nandositra namonjy ny ainy ary mpirofo fa tena raiky tahotra reto fahavalo reto de izao na ny lambany azy tsy voarainy hainao ve zany na ny lambany azy tsy voarainy fa tonga dia nandositra ny tanjaka ny soavaliny foentina mandositra na foentina miady tsy voavahany intsony raha nofatorana teo amin'ny toeranisy azy fa dia navelany teo lasa zareo nandositra ny sakafony tao an-tompy tsy voabatana dia sakafo ray vilia azy reo fitaovana sarobidy tony volafotsy volamena tsy voarainina dia singany ray azy fa tamin'iny alina hariva iny dia nandositra izy rehetra naminao zay namonjena ny ainy tatak' izany ny fiasan'Andriamanitra rehefa hitrantsehitra amonjy ny olona manompo azy izy zay mahatonga amin'ny teny aminareo hoe aza matahotra tompoko manoloana ny ady olana sy ny ady ary aza mivatipo aza manahy fa tsika izay manana jesosy manana an'andriamanitra mahavoavonjy amin'ny anaran'i jesosy hovonjenane ianao hovahan'ny olo anao fiainanao ho ataony voako mpandresy ianao zay nataony tamin'ireo fahavalo ho ataony aminao ihany ko zany ataony mpandresy ianao halleloia halleloia de zay nandositra ny fahavalo zay zany famonjena lehibe anankiray famonjena anankiray faharoa lay fanotrahana sy lay mosary tao amin'ny tanana ny samaria zay nahazo ny zanak'israely tao anatin'ny ray mpimaso arabaky teny dia nivadika ho fitahina le izy tena mirakila ke nivadika ho fitahina e amena tsy napozy ny olona mihitsy hoe nivadika ho fitahina zao mantsy ny teny zao mantsy ny zavatra nitranga tamin'izany fotoany zany nisy boka efada nisy boka efada zao ny tenin'zareo hoe ho antsika reto izy izy a ary raha ohatra ka hijanona eto isika ho faty misary aoko an-tanàna isika ho faty misary ahoana ny hevitsika efada reto dia hoe andaotsika ho any amin'ny tombony sirianina raha mamelona antsika moa izy dia velona soma tsarytsika fa raha mono antsika olona boka zao izy tsy maninona aloha vononontsika fefa na manomatika antsika zao tsy sakafo e efa revareva ny ary tamin'io a dia nankany amin'ny tompo nisy ny siry nitafika sirianina zareo le nanao fahirana ny tanany samaria gaky zareo ory zalahy ohatrany tsy misy olonange atao amin'nyreto tamin'nyreto tobo reto hoe nitra atao amin'ny toerana anakiray tsisy olona nakao amin'ny toerana anakiray tsisy olona dena nataony izy efada vao nahita sakafo tao zareo dia nihinana aloha nihinana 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 voky tsara ory zalahy so dia tsy mety amintsika ny mangina fotsiny amin'izao so dia tsy mety amintsika andeontsika ho any an-tanàna ilaza amin'ny olona ilaza amin'ny mpanjaka fa tsy misy miaramila ny sirianina zany io manao fahirano antsika aho madidio tanteraka mihitsy ao ny tanàna dia rehefa avy nolazaina moa izay vaovao mahafaly zay dia nanomana programa ny mpanjaka ny maraina mba aka andreo sakafo reo entana sarobidy navelan'ny nitafika sirianina tao amin'ilay ivelan'ny toby satria nandositra zareo dia tanteraka ilay tenin'ilay mponompon'Andriamanitra hoe aza matahotra ianareo fa raha mpitsy toy izao dia hosy kely ray monja ny vidiny varoro dia ihany ro ny famarana ary hosy kely ray ihany koa ny vidiny kopatsara toto indray mandeha famarana omba vadiny samaria tena tanteraka raha baky teny izay dia hoy aho hoe tahaka izany ane no amonjen'Andriamanitra antsika rehetra toka eto amin'ity andrandroany ity ianareo izay ao anatin'ny fanotrana tanteraka ao anatin'ny trosa tsy voaefa
amin'ny anaran'i Jesosy, amonjy anareo fomba makaka takisany anay tompandriamanitra. Amen, amen. Matoka masaky miteny, matoka masaky mitsodrano, satria mino afa etony tompo miara-miasa mpanompony izy, ary zay lazay ny mpanompo dia ataony tanteraka. Raha mino anao dia ho tanteraka araka izany tokoa. Miteny aloko vavaka eto, alleluia. Mba hijoro vavolombelona aminareo ngia e. Tany ambily be moa zany zahay tamin'ny herinandro lasa iny, dia rehefa nanao fanentanana tao ny mpanompon' Andriamanitra ny tany ambily be, dia nanao fanentanana narana fijoroana vavolombelona izy, ary na izary dia nahery, tena nahery hoe mahagaga ny Andriamanitra, ary miasa amin'ny alalan'ny mpanompony ihany koa io Andriamanitra io. Zao zany tena ilay mpanompon'Andriamanitra hoe nisy fotoana teto izy izy, dia tompotoriana teny aho no tapa-kevitra fa hivavaka ho andre olona zay maniry no any an-dafy, fa zay olona anaovako vavaka dia ho tonga amin'izay vavaka zay ho lasa any an-dafy izy. Izy aminareo izy no maniry no any an-dafy, fa mandrosoeta ny loneto fa hivavako anareo aho, dia zao ny teny tsy maintsy lasa ianareo, fa togava e tsy maintsy lasa ianareo. Sarotra be ngariava ny ilazana hoe tsy maintsy lasa e, fa iza moa ianao ny olaza hoe tsy maintsy lasa? Fa zay le hoe etsika finoana nataona mpanompon'Andriamanitra, ary ny mpino mila resy lahatra ny amin'ny etsika finoana atao mpanompon'Andriamanitra mba hafan'Andriamanitra manamarina. Dia nampandrosoako izy izy, tsisy nandroso ny olona. Ah, misy eto aminareo hoe maniry no any an-dafy fa toka avy eto anoloana fa hivavako anao a, hivavako anareo fa tsy maintsy lasa ianareo. Kelikely iny nisy tovavy anankiray tsy dekadeka nandroso, vo nahitaza ozy pasterantsika tao fa tany ambily be, tonga dia efa ohatra nykivikivy a, nahitazan'olotsy anoloana hoe tivy olany maty sa makany an-dafy, tsy lany matsy ty. Dia ataoko hoe na Jesosy io, zahay efa niteny hoe tsy maintsy hivavako anareo a, fa tsy maintsy lasa ianareo. Ahoana ny zako miverenana fa ianao tsy lany matsy, ainao za tsy lany matsy? Dia natao patefre to moa nafady an'le olona azy hoe tivy olany matsy. Tsy afaka miverina miteniko aho izy izy, dia nivavaka ho an'ny vehivavy izy, hivavaka anao fa tsy maintsy lasa ianao. Vita ny vavaka dia nankatoeran'la olona. Dia teny tateoriana volana, tsy hoe volana lavabe, hoe nakaiza ary la vehivavy ohatr'izao iny? Dia dana mba vakinareo ireo olona ranona fa so manana olana i fa tsy tonga nyvavaka intsony, mba vanginareo izy. Dia tsy haiko tsisy namanko sy patefreto, za mihitsy nakany an-tranony ray aman-dreniny andeha jery azy, toka tany a dia efa aizy ranony, dia olona reniny efa lasa izy, efa lasa izy. Dia ozy misaotra tompo fa matony teny mpanomponao ianao. Androany amin'ny anaran'i Jesosy ny lazako fa dia ho vonjen'Andriamanitra ianao manoloana ny olona sy ny ady, ho tanteran'Andriamanitra ny fanirianao, ho tanteraka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Asiteka mafy be, halleluja. Ohatra faharoa ihany koa ity, dia ny namonjen'Andriamanitra ny Petera tamin'izy voasambotra ary nampidirina tao mpikadrana. Tantaran'ny Baiboly fa tamin'ny andron'ry Petera sy ireo namany dia nisy fanenjena be mihitsy, ary zay voasambotra dia nokatraina, ary ny sasany tamin'ireo voasambotra aza dia novonoana ho faty. Dia tamin'ity indray mandeha ity, Asina apôstôly toko faharoa ambin'ny folo manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo dia voasoratra hoe voasambotra Petera dia nampidirina tao an-trano maizina. Teo indrindra no nany eo an'Andriamanitra fa mpamonjy izy.
mpitondra fandresena izy. Amen na? Fa gagana roa karazany anko no nataon'Andriamanitra tamin'izany. Voalohany, ny namalian'Andriamanitra vavaka ny fiangonana zay nahery nangataka ho an'ny Petera. Averiko hoe ny namalian'Andriamanitra vavaka ny fiangonana zay nahery nangataka ho an'ny Petera. Toy izao ny zavatra nitranga tamin'izany. Rehefa voasambotra Petera ka nampidirina tao an-trano maizina, dia fantatry ny fiangonana fa ho vonoina izy aorina an'izay. Ho vonoina tahaka an'i Jakoba no vonoina tamin'ny alalan'ny sabatra. Dia teo alohan'izay a, dia tapa-kevitra ny fiangonana rehetra hoe andaontsika hivavaka, andaontsika hivavaka, hivavaka ho an'i Petera mba hisy famonjena mahagaga ho ataon'Andriamanitra ho azy. Marina fa ireo apôstôly namany teo aloha tsisy hiavitra fa zay voasabotra dia ngiatra ary notapahana tamin'ny sabatra ny lohany. Marina zany, nisy zany, fa ny amin'ny Petera kosa mba session spéciale no ity ataontsika ity, hivavaka amin'Andriamanitra isika mba ho avan'Andriamanitra izy, ho afan'Andriamanitra ho mpigadrana amin'ny fomba magaga, amin'ny fomba magaga. Ary le zavatra amin'ny maha olombelona ny olombelona tena hoe impossible, satria rehefa nampidirina tao mpigadrana Petera sady voafatotra ny tanana sy ny tokony no nampatoriana teo anelanelany miaramila rola ny andry azy. Eny ivelany ilay fontsa nisy miaramila be dia be ihany koa miambina. Impossible zany ny voan'ny Petera ao hoe amin'ny fomba ahoana, hoe amin'ny fomba ahoana. Fa izao ny zava-nisy, rehefa nivavaka ny olona dia ngia nivavaka Andriamanitra ary namaly vavaka mihitsy ka nanao famonjena mahagaga, tena famonjena hoe impossible amin'ny maha olombelona ny olombelona fa possible le izy avy eo. Noho izany dia mampahery antsika rehetra tonga eto aho hoe amin'ny mampino kristiana anao, amin'ny mampino efa nandray an'i Jesosy anao, ry havanao, minoy ianao rehefa mivavaka. Fa nivavaka ataonao enoan'Andriamanitra ary valian'Andriamanitra dia afaka mpiseho famonjena lehibe sy fandresena mihezinezina ho anao izy. Tena noporofon'Andriamanitra mihitsy le voalaza amin'ny Baiboly Salamo fa 9:20 andiny voalohany sy ny faharoa hoe ilay Andriamanitra hivavahantsika dia hery sy aro antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Tena no hamarin'Andriamanitra mihitsy hoe mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. No hamarin'Andriamanitra le voalazany Jeremia 33:13 manao hoe antsoy aho dia ho valiko ianao ka ampisehoko zavatra lehibe sy saropantarina zay tsy takatry ny sainao. Tena ny porofon'Andriamanitra lay teny nataon'i Jesosy hoe mangatady omeny Matitoko 7 mitadiava dia ahita, dondono dia voana, zay rehetra mangataka no mahazo, zay mandondona voana, zay mitady no mahita. Sy lay teny nataon'i Jesosy hoe izy aminareo ray mpianakaviana rangatany zanamofo no hany azy vato, rangatany zanantrondro no hany azy mena rano, rangatany zanany atoty no hany azy mainko. Ianareo na dia ratsy aza ho Jesosy malala manome zava-tsoa ho an'zanakareo, tsy mankiava fa nirainareo izay ny an-danitra. Tena no loporofon'Andriamanitra mihitsy izany. Halleluja. Engane, ary tononoko amin'ny anaran'i Jesosy, zay rehetra hivavaka amin'ny fony rehetra anio ka hitondra ny faniriny eo anatrehan'Andriamanitra, hitondra ny manahirana azy, amonjy aza anie Andriamanitra amin'ity androany ity, amonjy aza anie tompon'Andriamanitra amin'ity androany ity, asioteka mafy be. Halleluja. Ny fakakana faroa kasiny amin'ny Petera ihany dia izao, tsy napozy ny Petera mihitsy le fiasan'Andriamanitra nentina amonjena azy, fa naniraka anjely Andriamanitra naka ao amin'ilay trano fanagadrana, naniraka anjely
dia rehefa tonga tao amin'ilay trano fanagadrana ilay antsely dia noteneny ny petera mba hifo niaraka tamin'izay niala ny famatorana teo amin'ny tanany matolotra dia ho ilay antsely mitsakany ianao tafino lambanao ry petera ary ianao voakapanao andao anarakay ianao lay miaramila roa lahy niambona petera teo tsy nahita fa nafenyilay anjely petera mba tsy ho hitanyreto miaramila miambony reto dia nivoaka varavara tsisy nahita teny atokontany tsisy nahita tavavoaka vavady tsy mbola isy nahita fa rehefa lasa lavitra n'ilay vavady vo tsy hitany tsolo ilay anjely tena tsy takatra saina ngeryavana zany fiasan'andriamanitra zany asakasakao zay mbola irorosaina na mbola isalasala manoloana an'izao mampiny kristianaanao zao manoloana ny fisiana io andriamanitra io asakasakao fa ny andriamanitsika dia andriamanitra manana famonjena amin'ny fomba magaga tsy sagatry ny saina engany kaniraka ny anjeliny akio izy hitondra famonjena magaga ho anao hitondra anao ho amin'ny fandresena hitondra n'izay zavatra irinao halleloia amenina amenina gaga petera gaga ny mpino kristiana fa ahoana e ahoana no natafa voaka anao tao amin'ilay trano fanagadrana ahoana e mba tantarao e dia nanofo fahafantarana petera hoe mangina mangina amin'izay anao rehefa hijoro vavolombelona ain'andriamanitra atao ny zavatra rehetra ain'andriamanitra atao ny zavatra rehetra asio teka faran'izay mafy dia mafy an'andriamanitra alleloia tahaka izany no ataon'andriamanitra ho famonjenanao ity any ko mbola misy zavatra anankiray tantarako aminareo vo tantara amin'ny baiboly tamin'ny andro ny elia nisy mosary be mihitsy tao amin'ilay tanàna dia inona ny zavatra nitranga zay nge mahatonga amin'ny teny hoe aza mametra an'andriamanitra ianareo e aza mametra an'andriamanitra fa apiatrao eo tan'andriamanitra ny fiainanao manontolo ary mino fa manana azy ho tompo ho mpamonjy anao manana azy ho mpamaaolana ianao inona nitranga nisy misary tao amin'ny tanàna efa tsy nisy sakafo ny akamaroan'ny olona fa naniraka goaika andriamanitra tena incroyable ho ny vazaha naniraka goaika andriamanitra mba hitondra mofo sy hena fromage sy hena maraina sy hariva ho an'ny elia dia mba mofo avy aiza re zany fromage avy aiza re zany ary naninany tsy nohaniny fa nateriny tany amin'ny elia nanina tsy diso adresy mba hoe aterina amin'ny toerakafy fa any amin'ny elia satria andriamanitra ny tompony zao rehetra zao ary manam-pahefana amin'ny rehetra ka na ny biby azy dia azo ny bakiona ry goaika ity misy mofo avy aty amiko ity hoeto atero any amin'ny elia mpanompoko ity misy fromazy ity misy hena tsy hohaninao io aterinao fitsotra fotsi zao any amin'ny ali mpanompoko soratany zany tantara zany mba ilazana amintsika hoe tsisy tsy hain'andriamanitra atao riavana ilazana amintsika hoe mahagaga ny andriamanitsika ka asakasaka izay mbola irorosaina ny amin'n'io andriamanitra io asakasaka izay isalasala ny amin'n'io andriamanitra io fa raha tahakalo dia resy lahitra aho babo ny foko fa manana an'andriamanitra mpamonjy mahavovonjy manoloana ny olana manoloana ny ady afaka moaka ho mpandresy tinoko amin'ny anaran'i jesosy tahaka izany any no amonjen'andriamanitra anareo tonga eto alleloia ka hoy aho hoe olana manao ao ahoana no mahazo anao amin'izao fotoany izao ary entina tatahaky ny ahoana no misy ny fiainanao amin'izao ntsika miteny izao samy misy zavatra lehibe mba hirinao ho ataon'andriamanitra aminao androany amin'ity volana ity na amin'ity taona ity inona ilay izy dia hoy aho hoe mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ny andriamanitra ivavantsika noho jesosy kristy zay efa nekentsika ho tompo ho mpamonjy ary nasy toerana ato anatsika dia merika
ny vonjen'Andriamanitra manoloana ny olona sy ny ady ianao, mendrika ny voakompandresy manoloana ny olona sy ny ady ianao, mendrika homenanao zay zavatra irinao. Halleluja. Fa ny olana dia izao, lay finoana eo matetika notsananany mpino kristianina maro, lay finoana, lay finoana fa mahavita an'izany io Andriamanitra io. Kanefa raha nyvolazan'ny Baiboly no jereny dia miankina finoana daholo ny hetsika rehetra ataon'Andriamanitra, miankina finoana. Zay mahatonga ny Hebreo toko faraika ambin'ny folo andinin'ny fahaenina milaza manao hoe zay rehetra manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mihiny fa misy izy, tsy maintsy mihiny fa mpamalosoa zay mazoto mitady azy izy. Fa raha tsy amin'ny finoana ho ny Baiboly dia tsy misy azo atao, azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Zay finoana zay matetika no tsananany olona. Samy efa nandrain'i Jesosy, samy efa manana an'i Jesosy, samy mpino kristianina daholo, fa eo amin'ilay finoana no mahasamihafa ny kristianina, mahasamihafa mivavaka. Hitanao zao taka ny Elisa tao amin'ny finoana, zay no antony tonga azy sa ny teny, sa ny teny hoe raha pitso toy izao dia ho sekely ray monja ny vidiny vary ordea indro ny famarana, ary ho sekely ray monja toy izany ihany koa ny vidiny kobatsara toto indray mandeha famarana eo ambavadin'ny Samaria. Marina fa hitany masony tena nitsapain'ny tanana lay fandrana lay mosary nisy tao amin'ny tanànany Samaria, hitany masony azo nitsapain'ny tanana, fa tsy napetrany olana zany, fa tampasahina ny tenenany hoe rampitso toy izao dia mora be ny fiainana, rampitso toy izao dia mora be ny fiainana. Ary zanak' Israely ihany koa rehefa nandrehan' izany dia nino tena nino hoe rampitso tokoa dia mora be ny fiainana, afa-tsy ilay lehilahy anankiray malaza zay nyrorosaina ny salasala ary navita ny tenyteny foana hoy izy tamin'izany, na dia anao varavarankely amin'ny lanitra avy azy Andriamanitra dia isany zavatra izany, androany ve ao anatin'ny fanitrana isika, tena mosary faratapiny miatra amin'ny vahoaka rehetra, ahoana ny mahapossible hoe rapitso dia mora be ny fiainana, ahoana ny isiny izany, na dia anao varavarankely amin'ny lanitra azy Andriamanitra impossible izany. Zava-dozany tsy mino fa niara-ny ozina lay zalahy ny ozina ny atra taminy dia hoe ahita ny masinao fa tsy hihinana, ahita ny masinao fa tsy hihinana. Eo zany eo le petran'le olana le finoana mihitsy a no tsananany olona maro. Ina iakomana toka ny fiangona tamin'ny andron'ny Petera tapakevitra ny vavaka ho an'ny Petera, satria ino izy fa miaino vavaka Andriamanitra, mamaly vavaka Andriamanitra ary afaka ny ana tanteraka ny zavatra iriny. Fantany mama olona impossible, fa raha mbola miaraka amin'Andriamanitsika possible ny zavatra rehetra. Maro amin'ny olona no tsy manan'izay fanaza fanany finoana izay, ka androany a ivavakitsika, ivavakitsika angataka amin'ny fanahy masina, angataka amin'ny fanahy masina ilatsaka amintsika, ary angataka n'ilay fanany finoana ilatsaka amintsika tonga eto. Amena. Rehefa aonao fanany finoana dia hafa mihitsy ny atmosfera iainanao, tena hafa mihitsy, ka na dia ny impossible zao ary tonga dia tsorona fotsiny possible io e. Alleluja, alleluja, alleluja. Ka andao tsika rehetra hivavaka amin'izao fotoana izao, e mpipetrana ihany ianao, dia hivavaka angataka ny filatsahan'ny fanahy masina hoe eo amintsika, mba tena hilatsaka amintsika amin'ny fanahy masina, ary ilay fanany finoana no apetraka amin'ny fanahy masina atao anatsika. Satria zao no tenin'ny Paoly apôstôly ato amin'ny Korintianina faharoa ato toko faefatra dia ny andinin'ny fahatelo ambin'ny folo hoy izy, ary satria manana izany fanahy finoana izany indrindra izahay manana n'ilay esprit de foi zany, araka voasoratra hoe nino aka dia niteny, dia mino aho mino koa izahay ka niteny. Ilay fanahy finoana tao aminy no nahatonga ny Petera, nahatonga ny Paoly mahasamy teny, mahasamy teny.
ary zany ihany koa mahatonga mahasamy teny hoe ho vonjena anao anio, ho avoakan'Andriamanitra mpandresa anao anio, ho ataon'Andriamanitra tanteraka aniny zavatra irinao, ho tanteraka zay manao amenina mafy ana sa de tiako ihany koa anao ho tahaka izany. Alleluia. Hivavaka avy hatrany antsika rehetra, hivavaka de anka atao mihitsy fanahy masina, fanahy masina mila tsaha eo amiko anao, mila tsaha eo amiko anao. Miloha zay aloha ijory fa volombelo aminareo ngiahy e, ndre mandeha nisy olona telo mianaka tonga teo amiko vo maraina ny alatsinainy, zazalakely sahabo teo amin'ny telo taona teo angamba le zazalakely, de ny reny lay zazalakely ary ny reny be ny lay zazalakely. Ny tomany be mihitsy zah zao nitazomina ohatra de miolakolana tomany be tsondreniny. De zao ny resahny izy mianaka tamiko, misy heriny misy fifitosana ny tsy nainty zaza ity, ary araka ny fanadiadina natao azy de tsy maintsy didina izy. Ka efa elaela io aretiny io ny teo aminy, nentina vavaka takisao fa tsy sitrana, nentina motso tombavaka fa tsy sitrana. De nalao krizy be zazy io ny alatsina ny alina zany miampi ny alatsinay maraina io, de nentina ny ona tamiko. De nitantara resaka lava be teo lay renibeny, ary le zavatra tantaran'le renibeny tena mahamony mafaty lay finoana, tena mahamony mafaty. Raha vo nandreha de varahotsana kely hoe tena ho faty zazy ty marina, ho faty eto, ho vaky ho fifitosina amin'ny tsinainy io. Le zaza miolakolana mitomany tsy hifandrenesa mihitsy ny teny hifampiresahana, satria marary be le zaza manantaina be. Zao pastera ny vavaka ataonao no inoko fa za tsy resalatra andidy azy, tsy resalatra ny andidy zany natonga tsy nydidiko hatramin'izay, tsy resalatra ny andidy azy a, fa ny vavaka ataonao ihany pastera no andrasiko de sitrany io a. Zany efetsandaniny efa niatakelylay tenylay olony tenyle renibeny hoe efa zava-doza, efa zava-doza, efa zava-doza. Jesosy io fonina aminao a, Jesosy io ahoana no ataoko, iteny ve hoety mody agnana hoety amin'ny ampitalanga akaikana, tia ny fre tia ny taxi, tia natao votavotaxi taxi, izany ve no teneniko? Fa nampaherian'ny fanahy masina tato anatiko hoe ry zareo ary mino fa mivavaka ataonao asitrana azy, dia nahoana anao misalasala tsy hivavaka ho azy fa mino fa ho sitrana io? Dia nataoko fampahiresana le zaza mitomany any, dia nataoko fametra tanana, dia tsofoko rano zareo sitrana izy hoa. Zay teny zay vavaka zay no nandrasan'izy mianaka, zay teny tsotra milaza fanasitranana hoe sitrana izy, zay no nandrasan'izy mianaka. Dia lasa zareo nandeha, sady nandeha izy mbola tomany any le zaza, dia nijereo koatrareo reny zareo efa lasa le zaza mi mbola pelipelika tokony sitanana tazo mbola mitomany any. De sa ny antso telefona nanao ana le zaza aloha, fa niandriandry niandriandry tsy nandre feo aho hoe paster nampidirinay hôpitaly ihany le zaza. Tapitra ny herinandro ny ona tamiko zareo, nanao ana hoa vo lasa tokony dimapolo metra teo zay pastera, dia nangina le zaza ary levina tanteraka lay fifitosana tao amin'ny tsinainy. Tsy hoe nisy, tsy hoe natao ekokory natao iny, de hoe afantarana leva fa izy tonga de antsapo levona matoa le zaza tsy nitomantsony. Ary malaka kehitriny lehibe ihany le zaza fa tsy verina tamintsony ny aretina. Mila manana zay fanafinoana zay ianao, mila manana zay ianao ry havanao. Zay mahatonga antsika hivavaka be amin'izao fotoana izao, angataka amin'ny fanahy masina hilatsaka mba hametraka n'ilay esprit de foi ataonantsika amin'ny fanahy masina, mba inontsika fa itsika zao no Jesosy atao anaty dia manana an'Andriamanitra mahavoavody antsika manoloana sarotra indrindra, manoloana ny ady makotrakotraka, ary manana an'Andriamanitra zay afaka manefa ny fanirintsika. Ho anareo zay marary zao dia ho sitrana androany, ianareo zay manana olana lay niteneko teo ivoako mpandresy, inona ny irinao ataon'Andriamanitra aminao ho tanteraka izany? Anio, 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 asio te korokoroka mafy be. Alleluia.
andao hivavaka avy atrantsika rehetra ho mpipetrahana ihany, tena hivavaka be lay etaetanao, tena hoe ti andray ny fanahy masina, andray lay ositra magaga avy any an-danitra mametraka finoana mahatonga anao manana esprit de foi. Zay ny lehibe indrindra ho ataontsika amin'izao fotoana izao. Tonga dia vavaka be mihitsy sika, atao veniny olona ny ambadika any ny antsoantsonao, samy mivavaka izy. Sokafy ny vavanao, sokafy ny vavanao, eto ny tompo miaraka amintsika eto izy, sokafy ny vavanao. Aleluya, aleluya. Hidina aminay eto ny fanahy masina, ametraka fanahy finoana ho ao anatinay, ametraka ny fanahy finoana ho ao anatinay. Aleluya, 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 aleluya. Anao zavatra lehibe ianao Andriamanitra, amonjena ny fiangonany manoloana ny olona ny siniady ary mpanomponao ihany koa dia vonjena tahaka izany. Aleluya, aleluya. Anao zavatra lehibe ianao mba ho tanteraka fanirianay ary mpanompona ihany koa dia andraisan'ny fahatanteran'ny fanirina izany. Amen. Koa dia ampidino aminay ny fanahy masina, lay fanahy finoana hitoetra ato anatinay, ka dia ino zaika dia miteny, ino zaika dia mandray. Aleluya. Aoka hivavaka tsara daholotsika rehetra, samy hivavaka fony manontolo izy. Aoka hivavaka tsara daholotsika rehetra, samy hivavaka fony manontolo izy. Aleluya, aleluya. Amen, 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 amen. Lehibe ianao Andriamanitra, lehibe ianao, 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 lehibe ianao. Aleluya, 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 aleluya. Ory lay izy atray atraiko mandrakizay mandrakizay, lehibe ianao, lehibe ianao, lehibe ianao. Anao fagagany ianao androany, satria ny fanahy masina milatsaka aminay, ka metraka fanahy finoana atao anatinay, ametraka l'esprit de foi. Aleluya, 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 amen. De mangina daholo ndray tsika rehetra, mangina daholo tsika rehetra. Inona ny zavatra tianao ataon'Andriamanitra aminao? Inona le zavatra irinao mba ho ataon'Andriamanitra aminao? Akipimy masinao de saintsainy le izy, tandremo a, tandremo sao dia mametra an'Andriamanitra ianao. Ny fanahy masina efa nilatsaka taminao, ekeo fa nametraka esprit de foi ao anatinao izy, ary ekeo avetrany fa io zavatra irinao hoe tsika ho anatrehan'Andriamanitra io ho ataony tompo tanteraka. Tena mirakila le izy, tena mirakila le izy. Atsotray mitananao velaro miandrandra ny lanitra de hoe tompo entiko anatreanao ty zavatra iriko ity, de ho ataony tompo tanteraka, ho apetrany eo ampelatananao zany, ho apetrany eo ampelatananao zany. Samy mivavaka azy izy, eto anatrehan'Andriamanitra le zavatra irinao, eto anatrehan'Andriamanitra le zavatra tadiavinao. Aleluya, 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 aleluya. Lehibe ianao, lehibe ianao, lehibe ianao, lehibe ianao, lehibe ianao, lehibe ianao. Amen, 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 amen. Samy mamelatra ny faniriny eo an-tanan'Andriamanitra, fa ho raisiny iny dia ho tanterahana.
Alleluia, alleluia, alleluia. Utatera kan fanirina reetra. Indro tanana fa velatra tanana wandia io tena io wana tena wandia mantra. Kawasna seirinai. Utatera kamna seirinai. Miracle tono san nu Jesusi. Nu Jesus, nu Jesusi. Alleluia.